Zoma fahadimy volana jolay 2019 Arahaba tompokolahy finaritra tompokovavy Atolotra ho anao avy hatrany ary ny sary maneho entin'ny zanabolana. Amin'ny ankapobeny aloha dia mbola hitantsika ato amin'ny afovoany atsinanana ato ireo tangoron-drahona niteraka zavona na niherikerika ny maraina iny. Ny ankapobeny sisa manarak'izay dia maina afa-tsy ny aty amin'ny tendrony avaratry ny nosy no somary ahitantsika andian-drahona mandalo amin'ny ankapobeny. Mbola ny aloka izay malefaka hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro amintsika. Noho izany, ny toetry ny andro ny asabotsy enina jolay ary dia misy ny orana aty amin'ny Antalaha aty Maroantsetra iny, dia aty amin'ny faritra ny Nosy Be, Ambilobe, Ambanja iny izany somary mandraondraona fotsiny ny andro, ny ankoatran'izay moa dia masoandro ny hibahana manerana an'i Madagasikara aorian'ny fisavan'ny zavona ihany koa ny ho an'ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany. Ny tolakandro dia misy hatrany ny orana aty Maroantsetra sy Antalaha iny dia mahazo izay orana izay koa ny any amin'ny faritra avaratra andrefana izany hoe Nosy Be, Ambilobe, Ambanja iny. Ny ankoatr'izay moa dia masoandro be avy hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny manerana ny Nosy afa-tsy ny tendrony avaratra no ahitantsika any Antsiranana any izany no mandrahona ny andro. Mahakasika ny mari-panantsika Miaka-midina be ny any ny mari-panantsika, folo hatramin'ny 13 ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany, 16 hatramin'ny 23 degre celsius ny any amin'ny faritry ny morontsiraka. Raha ny mafana indrindra indray dia mbola aty amin'ny faritra avaratra andrefana aty, Mahajanga 33, manodidina ny Besalampy iny 33 sy ny any Maevatanàna any, ny aty amin'ny faritry ny Afovoan-tany dia 21 degre celsius. Ireo toetry ny andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara dia masoandro be ny any Paris any sy Johannesburg, misy ny orana ny any Nairobi any. Miampita kely tsika mankany amin'ireo nosy manodidina antsika dia ny orana Any Ankomoro any, tandrifin-drahona izay any Seychelles, masoandro be ny any La Réunion ary hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro ny any Mayotte sy ny any Maorisy. Dia izay indray ny fotoana niarahako taminao. Mametraka ny veloma mandra-pitafa tompokolahy sy tompokovavy. Veloma!